Besoin d'infos, un CIV Radio. Ny fampalalamba vaovao lohany eto amin'ny radio antsiva tompoko lasy tompoko vavy no arosoanao omenanao avy hatrany ireo lohateniny vaovao misongadina amin'ity maraina ity. Miverina indray ny fiaraha-miasa ny kaominina ny Frantsa sy ny eto Madagasikara raha toa ka ny ato izany taorin ny fikolandoa iraisam-pirenena andihan'ny faharoa ny aonandreo avontriparitra hitsinjaram-pahefana eto Madagasikara sy avy any Frantsa, fa mitaky ny anaovana ny atrikasa nasionaly momba ny fiadanana sy fandriam-pahalemana ireo tonga namaly ny antso omaly no karakarain'ny 4F. Fa lalam-pifidianana azo antoka no ampirindra tsara ny fanatanterana ny fifidianana eto amin'ny firenena hoy ny fanambarana izay navoaka ny sefa fi na ny sehatra fanaraha-maso ny fiainam-pirenena. Alakamisy fahavalo ny volana martsa taona valo ambin'ny folo sy roa arivo miaraba tompokilasy tompoko vavy ary arabaina manokana isika vehivavy rehetra nahatratra ity andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy ity avy hatrany dia iroso ao anatin'ny fampalalam-baovao isika miaraka amintsika tsy amin'ny lafiny teknika ny namana Tahiry Ramilinjatovo haingo malala nataniny no manolotra ny vaovao amin'izao maraina izao. Manao antsoavo amin'ny siny atrikasa nasionaly momba ny fiadanana sy fandriam-pahalemana tao an'ny fianarantsoa ireo vondron'olona mpanao politika sy avy amin'ny fikambanana samihafa namaly izany antsoavo izany. Tazana nandritra ny fanambarana nataon'izy ireo omaly ny mpanao politika toy ny avy amin'ny mpanohitra ny fitondrana ankehitriny, eo ihany koa ireo firaisamonim-pirenena. Tao arin'ny dinika nataon'izy ireo dia namoaka fanambarana andriamatoa Naina Razafiarson mpitondra teny noarahantsika toy izao teo amin'ny fandraisam-peon'ny obin'andrianina Barjona. Ho setry ny antso nataon'ny komitin'ny famarinana sy ny fandriam-pahalemana ary ny fiadanana naka 3F tany fianaratsoa momba ny atrikasa nasionaly ho fanarenam-pirenena tena izy izay atao any fianaratsoa, dia efa nisy ireo olona tsara sitrapo avy eto Antananarivo sy ny faritra samihafa ny fampidinika ny toetra ara-pirenena ary mahita fa rary ny anaovana io atrikasa io ka manamafy sy manohana iny antso iny ary anampy ny 4F amin'ny fanatanterahana azy. Koa izahay rehetra manatrika etoreto manoloana ny toetra raha manahirana lalovan'ny vahoaka sy ny firenena, dia sady manaitra ny tompony andraikitra samihafa indray andraikitra no manentana ny vahoaka tsiray manohaka ny vahoaka tsy ravoravo tanana fa haneho hatrany ny firaisankina ny mamalagasy ary hiara-mientana hametraka ny famarinana sy ny fandriam-pahalemana isy ny fiadanana. Fanangonan-kevitra ampandrosoana ny firenena no anaovana antsoavo hoy ny avy amin'ny komitin'ny fiadanana sy ny fandriam-pahalemana. Andriamatoa mitambatra manandafy herin'ny aina soa avy amin'ny 4F fianaratsoa no manazava. Nisy tokoa antsoavo nataon'ny komitin'ny fahamarinana, fandriam-pahalemana ary fiadanana tany fianaratsoa. Antsoavo ho ny hery velona rehetra eto Madagasikara, zany hoe ny ray aman-dre ny sasokazina, ny mpandraharaha, ny fikambanana, fiarahamonim-pirenena, ny atoko politika sy ny sisa izay misehatra amin'ny raharaham-pirenena eto Madagasikara. Antsoavo ny antsoana ny tsara sitrapo rehetra mba hiara manatotosa atrikasa nasionaly agny fianarantsoa, zany hoe fanarenam-pirenena tena izy no agnaran'ilay atrikasa natao. Sapa tokoa mako fa mila fivondronana, mila firaisankina ny raharaham-pirenena ankehitriny izao a, ka ny hevitry ny maro a no eritreretina hahatafavoaka nyity firenentsika ity. Ka misy mamaly an'izay antsoavo izay sahady a amin'ny faritra maro indrindra fa eto Antananarivo a. Teto amin'ny tantaran'ny firenena hatr'izay dia mazana anisan'ny miteraka korotana amin'ity firenena tya ny tsy firaharahana ny hevitry ny be sy ny maro, ka tsy maintsy lalana tsy maintsy andalovana ny fakana ny hevitry ny be sy ny maro a, ary izay zavatra tapaky ny be sy ny maro a dia ho taterahany rehetra koa. Mety nisy zavatra nakana hevitry ny be sy ny maro ihany teto fa tsy nitaterahany. Ka izay izany nitanjona ny tiatrika asa ty hoe fahasakana loharanon-kevitra ho amin'izay vonona ny hanarina nyity firenena ity.
Isany no Maria ni 4F ny momba ny rarany ombomaty atao amin'ny orinasa Triple A andrano manelatra andrimatoa petira kotoniana no mitondra ny fanazavana. Mba teninay dia izao. Raha ny zanakao moa izany na ny amboanao ny likanao ridiana ny rano sao mena hanina dia mba hanao akory dia maty izay. Ka agnay izany mba miteny hoe na inona na inona tsy mahasoa ny firenena ny zavatra sahala amin'io anti-ekonomika mihitsy zay a ka mba miteny anareo mpitondra agnay sao de mba magnomelesona ratsy amin'ny firenentsika ny zavatra sahala amin'io isika miteny lasa kakaterena ny firenentsika potika ny toekarentsika nefa ny zavatra ataotsika tena fagnapotehana na toekarena mihitsy tsy azo amarignina amina lalàna tsy azo amarignina amina politika ny zavatra salan'io ary magnome endrika tena rasy ny firenentsika efa rasy eo amazony zao tontolo zao de mbola ampiana hiany ka zay zany mba teny ataonay hoe tsy mety io a ary na amin'ny maha zava-mananaina fotsiny aza de hita hoe tena tsy mety zay angambany mba fanamarihana. Izay mikasika iny fa vaovao mikasika ny fifidianana kosa namoaka fanambarana ny teo anivon'ny sefafi na ny sehatra fanaramaso ny fiainam-pirenena nampitondra ny lohateny zany hoe mba ho lalam-pifidianana azo antoka kokoa misy hevitra mitombona tokony ho tontosainatra amin'ny farany raha ny nambaran'ny fanambarana. Ny dingana voalohany dia momba ny fanaramaso ny loharanom-bola anaovana ny fampielezan-kevitra notakiny ny firaisamonim-pirenena matetika io fepetra io ary noho ny farany dia tsy latsaky ny andininy vaovao telopolo amin'ny lalàna no mahakasika azy. Ny hevitra mitombona hafa dia ny toerana omena ny seni na ny komite pirenena mahaleo tena misana ny fifidianana singanina manokana ny fanaraha-maso ny biraom-pifidianana sy ny famaritana ny tetiandrom-pifidianana tahaka ny efa lasa mahazatra fampiasana ny bileta tokana amin'ny fiodinana voalohany amin'ny fiodinana faharoa ny fampiasana ny bileta mahaleo tena dia tsy tokony teraka olana satria kandida roa fantatry ny rehetra no sisa tavela fa io fanovana io dia mitaky ny tsy maintsy anotan'ny seni ny bileta mahaleo tena sy ny fanapariana azy any amin'ny biraom-pifidianana rehetra manerana ny nosy raha ankinina amin'ny kandida io bileta io dia ahina itera-doza hoy ny fanambarana avy amin'ny sefafi mampiaya ihany koa hoiatrany ny fanambarana ny andininy telopolo amin'nyzato ny tolo-dalàna ny seni no mamaritra ny modelin'ny bilta tokana sy miandraikitra ny fiarovana azy nefa izany dia tsy mba noeritreretina ho an'ny bileta mahaleo tena ankoatra izay dia isan'ny nomarian'ny sefafi ihany koa momba ny tetiandrom-pifidianana tsy maintsy abaribary ilay adalàna hoy ny fanambarana ny fandatsa tsahambato dia tsy maintsy atao mandritra ny maitany eo anelanelan'ny raika amby telopolo mey sy ny telopolo novambra samy mahalala daholo ny rehetra anisan'izany ny solombavam-bahoaka fa ny vanim-potoanan'ny orana dia mitsahatra amin'ny fisasahan'ny volana aprily amin'ny ankapobeny ary manomboka ny volana novambra toy izay iseho hompahay mamantatra ny toetrandro ny mpanao lalàna dia tokony ametraka tetiandrom-pifidianana raikitra sy mateza ankoatra izay anoresany sefafi ihany koa mahagaga mipoitra ny karina fenina io no fanontaniana apetraky ny sefafi fa tsy misy resaka mihitsy ny momba ny teknôlôjia moderna fampiasa mahazatra ny amin'ny firenena afrikanina maro mba hampitana ny voka-pifidianana ary farany misy antony goavana miteraka aia mikasika ny toerana omena ny filazam-baovao mandritra ny fampielezan-kevitra ilay tolo-dalàna dia manaiky fa manana zo azo sehatra any amin'ny fampielezam-peo sy ny fahitalavitra na miankina na tsy amin'ny fanjakana ny kandida rehetra ny lisitry ny kandida na ny mpifidy sy ny mpanohana azy ho fanajana ny fahalalàna ny fanehoan-kevitra sy ny firehana politika. Hevitra tsara tokoa hoy ny fanambarana saingy mamalankira tsy araka izany intsony ny tohiny satria tsy misy antoka na kely azy hoenti manohana io zo fototra io
izay zany no ampany amin'ny fanambarana izay navoaka ny CFAFI momba izay lalam-pifidianana izay fa mifandraika amin'izay lalam-pifidianana izay hatrany mety ampirongatra ny fanaovana kolikoly ny voarakitra ao anatin'ny fehezan-dalàna mifehy ny fifidianana solombavam-bahoaka araka ny nambarany solombavam-bahoaka voafidy tany amin'ny distrika ny Mananjary. Voakasika amin'izany ny tokony isin'ny olom-boafidy 10 tsy maintsy manohana ho andreo kandida ho amin'izay toerany solombavam-bahoaka izay te hirotsaka mety hisy ny fitakiana vola ho andreo kandida izay tsy manana ny mpanohana hoy ny solombavam-bahoaka voafidy tany amin'ny distrika ny Mananjary. Andriamatoa Antelme Ramparany mitondra ny heviny toy izao. Ao anatin'ny code électoral zany a izay makasika ny solombavam-bahoaka aloha zany ny tena hita hoe misy olana kely koa zany a, misy olana satria le fametrahana hoe misy tsy maintsy misy parrainage anatsoa olom-boafidy 10 farafakeliny a dia mety anahirana satria misy circonscription sasany a 10 a anisan'ny élu ao anatin'le circonscription dia raha misy kandida 10 na 4 zany ny ao anatin'ny circonscription io a dia lasa tsisy afaka milasaka izy rehetra satria ny olona 10 iny tsy janona amin'ny kandida ray. Raha isika ny talan-dehibe ohatra ny Thomas Tuliar manana an'izany olana zany, zany hoe chef-lieu de province rehetra zany manana zay olana zany. Ny olana ray faharoa dia mety hiteraka kolikoly izay zavatra izay satria reo olona ireo a dia matetika tsy mitovy amin'ny loko politika an'ilay olona ilatsaka ny loko politika izay nalany azy dia matetika mitady tambiny izy zany a raha ohatra ka hoe anao sonia ny kandida ny olona izay tsy mitovy loko politika aminy. Ny olona zany raha te hilatsaka dia indirectement ohatrany hoe voatery tsy maintsy anome vola n'ilay olona anao sonia ny parrainer ny kandidature. Fa nandritra ny filan-kevitry ny ministra notanterana omaly moa no anisy ny fanekana ny parlement tamin'ny fivoriana tsiara-potoana andihany faharoa ratsiahivina Rampitsozoma no mifarana ny fivoriana tsiara-potoana ny antenimiera rotonta izany tsy sanodiniana nandritra izay fivoriana izay ny volavolan-dalàna fehizoro momba ny fifidianana. Mandritra io fivoriana tsiara-potoana andihan'ny faharoa kosa no andrasana no andiniana izay. Fa lafim-baovao hafa tanteraka kosa, kaomina miisa roa amin'ny faritra Bongolava no nanao sonia ny fiaraha-miasa amin'ny kaomina ny Normandie amin'ny resaka fambolena sy fampivoarana ny tontolo ara-toe karena nandritra ny fikaonandoa iraisam-pirenena andihan'ny faharoa ionandreo vondroparitra itsinjara-pahefanan'ny Frantsa sy eto Madagasikara. Ny farana omaly moa ny hetsika izay nandraisan'ireo kaomina manodidina ny 200 teto Madagasikara anjara izany. Ankoatra izay dia aparitaka amin'ireo kaomina manerana ny nosy ihany koa ny taratasy fenoana amin'ny fangatahana fiaraha-miasa amin'ny kaomina any Frantsa, taratasy izay ahafahan'izy ireo mampafantatra ny tetikasa tiana atao. Mitondra ny fanazavana momba izay Andriamatoa Mahazo Asy Mevaza Roger Florent talemisana ny fifanarahana amin'ireo rafitra itsinjara-pahefana eo anivon'ny ministeran'ny adintany sy ny fitsinjara-pahefana. Commune roa nanao signature na convention any a Bongolava, la commune urbaine de Tsironomandity de tsy tadidiko anarany la terre zay izy a any Normandie de mbola any Normandie koa misy deuxième ville région de Bongolava si une autre région en cours d'édition zany les collaborations donc Bongolava tena navita convention vaovao zany tamin'ity. Ny intention ihany ny etsetra noho ny sasany hoe ohatra ny Tananarivo sy région Île de France mangataka reo mba olanina le vola fa natokana amin'ny coopération teno ampahefatra ny vola tokony ampiasaina tsy nampiasaina zay ro mitondra le vola fanatanterana no tsy misy de manaraka zay tsika misy le hoe ny région ny vakinankaratra
miaraka amin'ny atsinanana hiaraka anao convention mety amin'ny hoe Normandie koa io hoe tripartite région roa faritra ray mahatonga an'izany rehetra zany le fiovovany le fitambaran'ireo faritra any frantsa roa amby roapolo nanjary efatra ambin'ny folo mbola manavaoza ampitombona ihany koa ny platsaka ny sitrapo malagasy miasa ny La Réunion sy Mayotte ny faritra Sava Boeny ary Diana no misitraka izany fanampanazavana ny sokandrandray ny atao hoe fiche de projet bourse de partenariat zay ny katso efa misy eny taona zay isaka ny commune dia mamino fiche alefa amin'io ohatra ny boîte aux lettres hoe za zao commune ohatra hoe commune ny Congo Fort Carnot reto mamafy ana reto ny zavatra tsara ty aminay zao ny mponina zao dia atao amin'io dia any an-dafy zany misy commune efa miandro izany tiana iarana ny katso zio fa misy eny taona ny sokatra bourse projet entanina zany commune rehetra ho aparitaka anay manomboka amin'ny herinandro ambony eran'ny Madagasikara io mila manana adresy mailaka ny commune rehetra na ny vondro ny commune zareo OPCI zany mila tsangatsika ampitomboana ny gasy volontaire mandeha any La Réunion amin'ireo commune zay vonina ireo koa andefa tiako ny Mayotte Mahore roa amby telopolo lotongeto misy fiaramiasa vaovao miaraka amin'ny La Réunion sy Mayotte atao hoe interreg nisignavin'ny gouvernementa malagasy amin'ny alalan'ny raharahambahiny a dia miaramiasa amin'ny La Réunion sy Mayotte ho amin'ireo faritra efatra zay fa hiarana aloha dia Boeny a Diana Sava Sofia amin'ny resaka fitaterana ratsambo amin'ny resaka fanakalozana rabaritra zany hoe fandefasana vokatra satria Mayotte tsisy nininy miverina ihany koa ny fiaraha-miasan'ny kommune ambony vohitra Vavatenina amin'ny Nord Pas de Calais raha toka ny ato izany teo aloha tapaka izany nandritra ny hetsika iraisam-pirenena tao anatin'ny telo andro teto Antananarivo ny fiovaovan'ny mpitantana no antony nampiato ny fifanarahana teo aloha ho amafisina kosa izany manomboka eto ary ao anatin'ny taratasy izay afahana mampafantatra ny momba ny kommune dia everina ho mbola maro ny fiaraha-miasa amin'ireo kommune any ivelany mitondra ny fanazavana momba izay andrema Randriambelotsoa Jean-Pierre Frédéric Bentanana ny commune ambonivohitra Vavatenina. Raha ny Vavatenina aloha zany amin'ny fiaraha-miasa amin'ny commune any ivelany dia raha ny commune aloha zany atreto mbola efa talozina izy fa amin'izao moa zany tsisy noho ny antony ataontsika hoe zay moa zany anatin'ny faritra analanjorofo dia misy fiamoran'le noho ny fivovan'le mpitondra any ivelany amin'ny Nord Pas de Calais moa zany dia anisan'ny mbola nisy hintaka zany zareo zao kanefa moa araka ny entato iny dia nany mety toko moa zany ny président de région-ny Aquitaine fa anentana ary andresy lahatra reo ataontsika hoe collectivité any ivelany mba hiaraasa amin'ny collectivité atya Madagasikara zany na zany tsy zany mbola misy ny fiaraha-miasa jumelage eo amin'ny ataontsika hoe lycée mpanjakanao Vavatenina amin'ny lycée agro environnemental any Arasy dia amin'n'ity volana marsa ity moa zany a ho any Arasy zany délégation ny mpianatry ny lycée Vavatenina amin'ny alalan'izay ataontsika hoe jumelage na partenariat zay zany ka misy matoky moa zany zay noho ny fiatrahiny teto ary ny frantsay moa zany de efa magnome toko amin'ny alalan'ny ambasadiny ary zay teto moa ny rasana ino moa ataontsika hoe fisy mba hahafahana manolotra ny tetikasanay amin'ny commune mba apetraka ao amin'ny ambasady a ka za aloha zany ataontsika hoe inona moa zany optimiste zany zahay amin'ny ataontsika hoe mbola isiny fiaraha-miasa amin'ny commune Vavatenina zany a amin'ny commune hafa ny fanatsarana ny rano fisotro ao Vavatenina no isan'ny arahany amin'ny fikambanana tsy miankina iray any Frantsa ho an'ny benitanana voafito tany an-toerana dia manamafy ny fifanakalozana eo amin'ny samy benitanana no mahazava-dehibe ny hetsika iraisam-pirenena izay nitranga nandritra ny telo andro teto Antananarivo fanampanazavana na zana tsy zany efa misy fiaraha-miasa zay amin'ny ONG Grete zay agnisany nandre anjara teto amin'ny asizy amin'ny alalan'ny fanatsarana rano fisotro madio ao Vavatenina
sy fanamboarana WC public ary efa ho izy koa fiaramiasa anay amin'ny ataontsika hoe resaka assainissement eo amin'ny commune ambanivohitra Vavatena. Amin'izao moa tsisy mahasamihafa zany aloha amin'izao raha resaka partenariat no resahana satria ny partenariat zay zany napetraka zany dia gagnant-gagnant zany, zany hoe misy tombontsoan'ireo vazaha mandeha amintsika ty ary misy tombontsoa antsika amin'ireo vazaha. Zay zany zavatra nitsoahana amin'ity assise ty ary nagnamafy ihany koa zany fifankafantarana na eo amin'ny ataontsika hoe anivelany sy eto Madagasikara ary eo ihany koa zany ny ataontsika hoe mihamahaforona koa zany ataontsika hoe ny fifankafantarany be ny tanàna rehetrarehetra zany Madagasikara. Izay mikasika iny vaovao iny fa mbola mila fiofanana amin'ny resaka fitarihana ny vehivavy malagasy hoy ny CNFM na ny filankevi-pirenena misana ny vehivavy eto Madagasikara. Miisa 20 ireo fikambanana mivondrona ao anatin'ny CNFM ary 80 kosa ny olontsotra nomena fiofanana amin'ny resaka fitarihana sy ny mira lenta omaly izy ireo eto Madagasikara dia mbola maro ny endrika isehoan'ny tsy fanomezan-danja ny vehivavy na eny anivo ny fiarahamonina izany na eny amin'ny sehatry ny asa. Ramatoa Andriamasy Estelle, sekretera jeneralin'ny CNFM no mitondra ny fanazavana. Efa ho folo taona no nijoroan'ny CNFM satria tamin'ny 2010 izy no nitsanga dia ny vokatra, misy ny vokatra efa azo, ny ezaka izay atao mbola betsaka ihany koa. Misy fotoana teto amintsika tany amin'ny 2008 efa niakatra nisan'ny vehivavy tany amin'ny Assemblée Nationale teo amin'ny 20% teo, dia efa misy ihany koa ny fandraisana andraikitra amin'ny sehatra maro samihafa fa azo lazaina hoe mbola tsy ampy fa tena mbola mila ezaka be. Iza zany le manome fampiofanana amin'izao? Misy expert sa hoe? Ny manome fampiofanana dia ny mpikambana ao amin'ny CNFM manao mifampizaratra ikefa satria samy manana ny sehatra samy manana ny sehatra izay fehezin' ny mpikambanao dia izay manana fahaiza-manao mizara amin'ny mpikambana. Eto Madagasikara dia mbola betsaka ny olana sedrain'ny vehivavy. Eo ny resaka amin'ny fahasalamana, ny accès amin'ny santé, hoe ahoana ny fomba azahoana an'le fitsaboana. Eo ny any amin'ny fampianarana, mbola misy betsaka eto amintsika hoe tsy mitovy ny fahafahan'ny ankizy vavy sy ny ankizy lahy makany amin'ny toerana fianarana na any amin'ny kilasy ambany zany indrindra fa rehefa miakatra any amin'ny université dia miena anisan'ny vehivavy makany. Eo amin'ny sehatra fiariana koa na ny ara-toekarena dia mbola sahirankirana ny vehivavy vao tafiditra anatiny hoe maleo tena tsara amin'ny resaka fiariana, dia eo koa ny resaka herisetra mbola betsaka koa no hiaran'izany. Ahitana mpikambana avokoa manerana ny faritra eto Madagasikara fototra hijoroan'ny CNFM ny fampandraisana anjara ny vehivavy eo amin'ny sehatra rehetra ka izany no antony nanomezana ny fampiofanana izay efa fanao isan-taona. Fanampanazavana. Misy mizara efatra izany ny fiofanana homena azy ireo. Voalohany misy ny resaka fanabeazana tanora, faharoa misy ny momba ny mira lenta satria ny CNFM moa dia mivoy io mira lenta io na hoe fampandraisana anjara ny vehivavy amin'ny sehatra rehetra, dia misy ihany koa fiofanana mikasika ny leadership na hoe fitantanana ekipa mahomby, dia fahefatra misy ny fanamafisana fahaiza-manao amin'ny resaka plaidoyer. Ny misitraka ny fampiofanana dia ireo mpikambana ao amin'ny CNFM na association izy ireo na individu. Ny antony ny safidianana an'ireo thème ireo dia ireo izany no hitanay maika amin'ny fanomboana ny taona satria izy ireo dia mitantana fikambanana ka mila mahafehy ny fomba fitantanana izany fikambanana izany mba aomby izy amin'ny sehatra hiasana izy ireo tsirairay avy. Dia iarahantsika malala koa fa matoa mivondrona anaty fikambanana dia misy ny tanjona tratrarina ary misy ny etaeta izay ampitaina amin'ny mpanapa-kevitra ka izay no nisafidianana koa le plaidoyer mba hahafahana mampita ny feon'ny vehivavy anatin'ny fikambanana io any amin'ny sehatra mpanapa-kevitra. Fa ny tsy fampiny ny fiofanana sy ny fifanakalozan-kevitra no mbola lesoka ho an'ireo tanora te hisehatra amin'ny tontolon'ny fandrarana eto Madagasikara. Io no antony nananganana ny guichet d'incuban, toerana iray ahafahana mijery mifanakalotra kefa ary indrindra ahafahana maka hevitra momba ny tontolon'ny fandrarana, notokanana tamin'ny fomba ofisialy omaly ity ivotoerana etsy amin'ny OIF na ny Organisation Internationale de la Francophonie etsy Antananarivo ity izay marina fatokana eto amin'ny Océan Indien
eto amin'ny ranomasimbe indiana. Izy sokatra manomboka ny alatsinana izao ny ivotoerana ry marina fa maimaimpona ny tolokevitra rehetra raisina ao anatin'izany. Andriamatoa Tsiory razafipahanana filoha mpanorona ny ivotoerana no mitondra ny fanazavana fandraisam-peo ny nandriana Randrianarivonjy. Mariako fa ny formation no tena tsara, ny fomba famelabelarana ny hevitra no tena tsara, ny fomba famelabelarana tetikasa ary ny api ataontsika hoe teknika fa tsy financier an'ny orinasa no tena tsara. Alohan'ny eritreretana ola fotsiny zany de ndao aloha eritreretina ny hevitra satria raha tsisy ny hevitra tsisy ny vola. Mila tsara aloha le hevitra. Hevitrano zay natokana androany ity zany a de atao hoe guichet d'incubon. Ny guichet d'incubon de toerana tokana eto amin'ny océan indien zay natokana ho anareo manana hevitra na manana tetikasa na manana orinasa rehetra te ampivelatra an'izay hevitra tetikasa na orinasa zay. De tonga eto izy zany a maimaimpona de misy logiciel natokana manokana ho anzareo ao. Io logiciel io a ahafahana mijery hoe inona ny herin'le tetikasa zany na le orinasa na le hevitra ary inona ny mbola mila amboarina. Rehefa hita amin'izay zany hoe inona le mila amboarina de ahafahana mametraka an'izy ireo a any amina formation ny isan-karazany a na communication io na marketing io na distribution arakaraka le etat-n'le projet. Voalohany eto amin'ny ranomasimbe indiana mihitsy ty efitrano ity ary mino sy manan-teny zay hoe fiaraha-miasa miaraka amin'ny organisation internationale de la francophonie de ahafahantsika mpandraharaha malagasy a ivelatra eraka ranomasimbe indiana zany. Mahatonga ny nanokatra n'ity sala ity zany de tsotra, ny incubant zany a efa manampy orinasa folo isataona. Fahitana hoe tsy ampy zany folo zany, be da be ny tanora te andraharaha te ivelatra amin'izany sehatra zany kanefa tsy ampy moa zany a ny fanampiana zareo. Ity toerana ity zany a manomboka amin'ny latsinay amin'ny herinandro de afaka tonga ty daholo ny olona rehetra manomboka amin'ny folo ka hatramin'ny efatra hariva. Formation zany ny ataontsika hoe finalité an'le izy tsy zavatra lafatra zany zany raha ohatra ka voanomboka. Izay vaovao zay ihany koa ry tompoko lahy sy tompoko vavy no mamarana ny fampalalam-baovao teto amin'ny radio Antsiva tamin'ity maraina ity ampatsevina aminao ary ireo vaovao nisongadina tamin'izany. Mitaky ny anaovana ny atrikasa nasionaly momba ny fiadanana sy ny fandriam-pahalemana, ireo fikambanana samihafa sy vondrona politika izay namaly ny antson'ny 4F na ny komitin'ny fiadanana sy ny fandriam-pahalemana. Fahalalam-pifidianana azo antoka no ampirindra tsara ny fanatanterana ny fifidianana hoy ny sefafi raha nitondra ny heviny momba ny volavolan-dalàna mifehy fifidianana. Ankoatra izay nentina taminao teto ihany koa ny vokatry ny fikaonan-doha iraisam-pirenena andihan'ny faharoa momba ny vondroparitra itsinjaram-pahefana eto Madagasikara sy any Frantsa. Misy ireo kaomina efa nahazo fiaraha-miasa sa amin'ny anivelany. Isaorana ianao tompoko lahy sy tompoko vavy naharitra ny herin'ny vaovao hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ny teknisianina Tahiry Raminjatovo. Haingo Malala Natalia no nanolotra ny vaovao tamin'ity maraina ity ary asaina hatrany isika rehetra tsy saraka amin'ny onjam-peon'ny Antsiva amin'ny valorany fotoanany feon-gazety.